Hira ho an'ny Tompo aho, hira aho raha mbola velona, hira ho an'ny Tompo aho, hira aho raha velona. Hihira ho Anao Jesosy, hihira Anao raha mbola velona, hihira ho an'ny Tompo aho, hira aho raha velona. Hanome voninahitra Anao. Amen. Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany Ianao, Andriamanitra izao rehetra izao, Ianao tokoa no Tompon'ny teny, Ianao no mampita ny hafatra, Ianao Fanahy Masina ô, ilay Fanahin'ny fahamarinana, midina hanazava aminay, hanokatra ny masom-panahinay ny amin'izay tianao hambara sy ny amin'izay fanazavana tianao hampahalalana ny Zanakao Jesosy ô. Mitenena amin'ny alalako Fanahy Masina ô, fa vonona hanambara izany aho. Ary hietry ambany dia ambany fa Ianao irery ihany no hisandratra eto. Misaotra Jesosy ô. Amen. Miarahaba antsika rehetra hatrany am-paran'ny tany. Ny teny fanazavana fohy izany izay nanazavain'ny Fanahy Masina ahy tamin'ny omaly. Nanazava izany izy, misy teny voaraiko izany dia ampitako amintsika, ampitako amintsika ato amin'ny Romana, Romana toko faha-10, andininy faha-16. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Nefa tsy izy rehetra no nanaiky ny teny soa mahafaly. Fa hoy Isaia, Tompo ô, iza no nino ny teny nampitondraina anay? Averiko indray mandeha, fa hoy Isaia, Tompo ô, iza no nino ny teny nampitondraina anay? Amen. Eto dia Isaia mpaminany izany no miteny eto izany, manontany an'ny Tompo hoe, Tompo ô, iza no hino ny teny izay ampitondrainao anay? Satria natao mpitondra hafatra, mpaminanin'Andriamanitra Isaia. Amen. Araka ny fanazavan'ny Tompo izany, raha nanazava amiko, henoko hoe mampianatra miteny ny Fanahy Masina izany. Felana hoy izy an. Jereo tsara hoy izy, jereo tsara hoy izy an, tamin'ny andro fahiny, jereo izy ireo mpaminaniko ireo, ireo mpaminany izay nirahin'ny Tompo, jerentsika manokana ao anatin'izay Jeremia. Jeremia izay nampito raha mamaky ny baibolin'i Jeremia ianao an, afaka mamaky satria izy efa voafidin'Andriamanitra hatrany an-kibon'ny reniny. Dia raha jerentsika izy an izay nampitondraina ny hafatra hampibebaka ny zanak'Israely, satria ny zanak'Israely niala tamin'Andriamanitra. Dia natao hitondra teny i Jeremia. Amen. Dia nampibebaka ny mpanjaka tao tamin'izay fotoana izay, tsy tadidiko ny anarany, afaka mijery tsika ny baibolintsika. Dia niteny, satria ampahatsiahivin'ny Fanahy Masina io, dia niteny izany Jeremia hoe mibebaha ianao satria ny mpanjaka tao Jerosalema tamin'izay fotoana izay nanaiky nanaiky nampiasa ny ankohoka tamin'ny sarivongana, sarivongana. Dia Jeremia no nampiasain'Andriamanitra hampibebaka, hampiverina an'i Israely ho amin'Andriamanitra. Fa tsy nino, tsy nino. Ny mpanjaka, reo niaraka niasa tao aminy tao amin'ny lapan'ny mpanjaka dia miteny fa tsy mpaminanin'Andriamanitra Isaia. Dia niteny hoe tsy avy amin'Andriamanitra io hafatra teneniny io. Ry havana, hatramin'izay dia efa nenjehina ny mpaminanin'Andriamanitra. Indraindray tsika mieritreritra hoe ny fandehanantsika manaraka ny maro, aleo tsy miala amin'ny maro, marina izany. Fa raha tsika mijery ireo mpaminanin'Andriamanitra, ireo olona irahan'Andriamanitra, dia miankina amin'i Jesosy fa tsy miankina amin'ny maro. Miankina amin'Andriamanitra fa tsy miankina amin'ny maro. Aleloia. Mahery mihoatra ny maro ny Andriamanitra antsika. Raha manaraka ny maro ianao nefa tsy mandeha amin'ny fahamarinana, aza mandeha. Aleloia. Nampahery ahy ny Tompo omaly. Jereo izy felana fa be dia be izy ny tsy nino ny teny izay nampitondraina ireo mpaminaniko ireo. Tsy ny amin'ny andronareo izao ihany hoy izy fa na tamin'ny andro fahiny aza. Amen. Na tamin'ny andro fahiny. Haleloia. Jereo manokana Jeremia. Raha presque ny isan'ny firenena manontolo tsy nino an'i Jeremia fa ny ambiny kelikely fotsiny no nino. Kely. Ka natahotra ny maizina Jeremia, nampijaliana Jeremia. Haleloia. Fa hoy izy Jeremia, ho tonga ny Babylona hanafika an'i Jerosalema, ka ho rava ity firenena ity, hoy izy Jeremia, satria tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra ianareo. Ianao koa ve isan'izay tsy mino? Ianao koa ve isan'izay tsy mino? Ka rava tokoa Jerosalema. Tonga ny mpanjaka Nebokadnezara angamba iny nanafika an'i Jerosalema, maty, simba ny tanàna, levon'ny afo. Ilay mpanjaka tao tamin'izay an, babo ary nopotseriny mpanjaka izay avy tany Babylona ny mason'ny mpanjaka Nebokadnezara, ny mason'ilay mpanjaka tao Jerosalema, tsy tadidiko ny anaran'ny mpanjaka iny. Tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Haleloia. Ry havana, na tiantsika na tsy tiantsika, na ino tsika na tsy ino, ny tenin'ny fahamarinana, dia tanteraka avokoa izay rehetra voalazan'Andriamanitra. Tamin'ny mbola nanazava ihany ny Fanahy Masina, jereo izy tamin'ny andron'ny mpianatra, maro no tsy nino, maro no nanenjika ny mpianatra, vitsy ihany no nino. Fa heverin'ny olona fa tahaka ny amin'izao andro izao hoe secte, tahaka an'izay koa tamin'izay andro izay lazain'olona ny mpianatra hoe fampianarana blasferme hoy izy, fampianarana mampivily olona hoy izy, izay ilay fahamarinana, takona ny masom-panahin'olona, takona. Hany vitsy ihany no nino sy nandray ny teny izay nentin'ny mpianatra. Nampijaliana ihany koa ny mpianatra. Nohenjehina ihany koa noho ny tsy finoan'ny maro. Farany dia mbola henoko Fanahy Masina manazava ihany hoe zaho felana. Zaho Jesosy. Andriamanitra nidina tety an-tany. Haleloia! Tonga nofo fa jamba ny olona. Nampahalala aho Izy, nampahafantatra aho Izy fa Izaho no Andriamanitra. Fa ahoana ny tenin'olona an'i Jesosy? Ny Fariseo, ny mpanora-dalàna nanenjika an'i Jesosy ka hatramin'ny nitondra Azy teny amin'ny hazo fijaliana. Kely ihany no nino, ary hitantsika ny fidianan'ny mpianatra, izay olona teny ambanivohitra tsy nahalala n'inon'inona, fa ny olona izay manao mahalala ny tenin'Andriamanitra. Ny olona izay manana ny maitrise sy ny diplôma dia jamba tsy nahalala fa Izy ilay Andriamanitra velona tonga hanavotra izao tontolo izao. Haleloia! Amen. Hamaranako azy ry havana dia nanamafy ny Fanahy Masina fa tahaka an'izany koa Izy amin'izao andro iainanareo izao. Vitsy ianareo izay nofidina hoy Izy. Eto aho dia miteny hoe aza mino ahy fa minoa an'i Jesosy ianao. Aza izaho no inoana satria izaho no miteny fa mangataha amin'ny Tompo. Aza ho isan'izay tsy mino ianao. Dia hoy ny Fanahy Masina niteny hoe izao andronareo izao dia andron'ny Fanahy Masina. Vakio, vakio Asan'Apostoly toko faharoa Joela manambara izany. Amin'ny andro farany hoy izy, andro farany tsika izao, génération farany isika izao. No handatsako amin'ny nofo rehetra hoy izy ny Fanahiko. Marina amin'ny tenin'Andriamanitra. Mandatsaka ny Fanahiny Izy amin'izao vaninandro farany izao ho an'izay mandray. Dia izany ihany koa Izy amin'izao vaninandronareo izao. Ianareo no fahazavana. Ao anatinareo ilay Fanahy Masina. Dia ianareo no manambara mitory ny fahamarinana. Fa tsy ny olona rehetra no hanaiky. Haleloia. Marina izany. Tsy ny olona rehetra no hino ary tsy azo atao forcer, tsy azo atao hoe tsy maintsy. Tsia, tsia. Ny Tompo irery ihany no afaka mikasika ny fon'ny tsirairay avy. Amen. Fa hitanao Izy tamin'ny androko fa efa eny amin'ny hazo fijaliana vao maro niaiky fa za no Zanak'Andriamanitra. Efa niala tety ambony tany vao maro niaiky fa za tokoa no Zanak'Andriamanitra. Za tokoa ilay Andriamanitra. Na dia hoe tsy izy rehetra aza. Ny mpianatra toraka izany koa. Ny mpaminaniko toraka izany koa. Ianareo koa izy ankehitriny. Ho avy ny andro, ho avy ny andro. Hiakatra ny fiangonana. Maro ihany koa ny tsy mino izy ny fampakarana ny fiangonana. Maro ny tsy mino fa milaza anareo ho adala. Marina tokoa izany. Milaza anareo ho adala. Fa amin'izany andro izany hoy izy, hiakatra ny fiangonana. Hikatona ny lanitra. Vao izay hiaiky ny olona fa ianareo tokoa no nampiasaiko farany. Hanambara hitory ny fahamarinana. Ary halalan'ny olona rehetra fa andron'ny Fanahy Masina izao. Mbola misokatra ny lanitra amin'izao fotoana izao ry havana. Raha ianao mangetaheta te handray ny Fanahy Masina, satria andron'ny Fanahy Masina antsika izao, dia mangataha amin'ny Tompo ianao mba handray ihany koa. Ary mba ho isan'ny mino fa tsy isan'izay tsy mino. Mba hahafahanao, mba hahafahantsika handova ny fiainana mandrakizay. Satria ho avy ny andro hikatona ny lanitra, hiala ety ny Fanahy Masina. Tsika zao no génération farany. Aorian'izay dia fijaliana izay mbola tsy nisy hatramin'izay. Ajanoko hatreo. Ny hafatry ny Tompo antsika androany, ny hafatry ny Fanahy Masina, minoa ianao satria mbola misokatra ny varavaran'ny lanitra mba hirotsaka aminao ny herin'ny Fanahy Masina. Ka tsy ho isan'izay tsy mino ianao. Hoe mahita ianao vao ino tahaka an'i Tomasy. Mahita zavatra tsapain-tanana ianao vao hino. Ho hitanao hoe tafakatra ka tsy hisy intsony Fanahy Masina ety izany anie mamay. Izay ianao vao hino tara. Tara ry havana. Dian'izao. Aoka ianao. Hino ny Fanahy Masina. Hivavaka tsika. Andriamanitra tsara loatra Ianao Jesosy ô. Andriamanitra Tompon'ny hafatra sy ny teny rehetra izay nambara teto ary tsisy raraka amin'ny tany Tompo ô. Izay nanazavanao ahy tamin'ny omaly izany teninao izany Tompo ô. Ary tsy handalo fotsiny ihany izany fa ho raisinay tsirairay avy. Kasiho ny fony izay mbola fo vato Jesosy ô, handray izany hafatrao izany ka hitoetra ao anatin'ny teninao ka hitady anao izy, hangetaheta ny fanahinao masina izy ka hirotsaka amin'ny herinao. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra.